atolotry ny Ange du Paradis Group ho anao izao ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe ora farany sanganasany Zo Elize Nomenjanary. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara: Landry Steven, Tovo, Zo Elize niaraka tamin'ny Jessica sy Eno ary Aina. Nandray feo sy nanatotosa Tovo Andriambololona, studio ny Brod. Ary ngatsy ny asa ianao androany ry Anja? Nody arery tena reraka. Otry, ary tena mangana be tokoa ny ianao zany e. Fa maninona ianao ry Anja? Inona ny tena mahazo anao ty e? Tena tsy haiko tsony rery angamba reny aretiko reny ihany no miverina. Tena hafahafa mihitsy zao ka. Aleo mihitsy mamonjy hôpitaly fa tena aleo tsy milalao aretina. Tena raha maninona ingo ianao tsy vita moro zao e. Hoaiza ny tany alehanay? Ay, ok zao re, enao koa zany. Aza mana amin'izany ianao fa tsy maninona e. Aleo aloha akaina kely fotsiny Anja, tiako loatra ny ianao e. Andao monjy hôpitaly atsika ka. Marina fa hoe tsy manam-bola nefa fahasalamana ngeky mbola ambonin'ny zavatra rehetrarehetra e. Ianao koa, efa hoe tsy maninona ho azy fa aza manahy ianao. Ao aloha mba hosoro kely an'ilay menaka fampiasako iny fotsiny dia mba atao tiako aloha ilay fanafody ao anaty armoire ao e. Andraso raha laiko vetivety e. Reto ary Misaotra e. dia hono tena azonao antoka ve fa tsy maninona ianao? Ianja, mbola tsy tia hamohina anao ny izay mianaka e. Tiana hisarobidy aminay ianao ka tiana hitoetra eto anilanay foana. Ndry misaotra rery tena tsapako tokoa izao fa na dia taizana aretina toy izao ary dia mbola tianao foana. Ka marina anie zany e. Iny fa atao veto aloha ilay fanafody e. Atao veto fa tsy maninona ary. Andraso vetivety fa mbola misy adiniko kely ilay fanafody. Vetivety fotsiny Ianjo, ahoana? Tena tiako loatra ny ianao ry vadiko e. Ianao aloha fihingo kely mihitsy. Mba efa nanao ahoana tianao tsy salamy ty ry Anja? Dia izao rery mama, izao malemilemy lavo izao e. Mbola tsy mety tena ho salama mihitsy aloha hatreto. Ary maninona ho raha mba mandeha mamonjy hôpitaly e? Mandeha mamonjy hôpitaly ho dia miaritra aretina fotsiny ave ianao anaka. Ory mama. Sady jereo nge tianao e? Mia mahi foana. Tsy vola kely any ry mama ny lany any amin'ny hôpitaly any. So dia verinao fa kilalao ary ny any. Ny karamanay mivady anefa tia izara fa misy. Tsy mba misy mijanona ho tahiry mihitsy fa dia lany ko lazany todo sakafo isan'andro daholo. Na izany aza ry Anja. Tsy misy aina vidiana nge any an-tsena e. Izao ndeha atao e. Misy vola atao amiko ato dia andao ho any amin'ny hôpitaly tsika anaka. Andao hamonjy dokotera. Misaotra betsaka ary mama. Tena manana rafozana tsara fanahy tokoa manana anao. Tena sambatra. Na dia kisina aretina ohatr'izao ary dia tena matsiaro sambatra sady matsiaro faly sady manana fahadiendry no manana rafozana tsara fanahy sady tena tia. Izao ry Anja, ahoana ry mama? Tsy mananjanaka fa tsy hery ahako. Ary vadiny tiany mihitsy ianao. Noho izany zanako ihany koa ianao. Sady en plus n'izany rehetrarehetra izany reny todo zafikely kokoa ny ianao dia tiako e. Misaotra betsaka ary mama. Tena misaotra. Fa zao ry mama. Mba aza vela rery
Iry Stojo raha sanatrika. Ianja, aza miteny an'izany ianao. Mama koa hoe ny amisa fisanany ratsy any avy ny soa sady todo somary madiditra kely izay ihany. Mba tezao tsara izy raha sanatrika tsy ho resiko tsony ry mama zao aretiko zao. Andray aza mora kivy ohatran'ino ianao Ianja. Fa mbola tsy fantatra amin'ny mazava ange ny aretina mahazo anao Tsy maintsy hoentina any amin'ny dokotera aloha. Ka mbola tsy fantatra ny ry mama izay zavatra iseo aleo mihitsy aloha mamonjy dokotera ka any azo antoka tsara ny ahitana fahasalamana. Dia mivavah mandrakariva moa ry Anja. Eny, efa mivavaka foana ny ahy sady efa mametraka ny fiainako sy ny fiainandreo vady aman-janako eo anatrehan'Andriamanitra koa. Marina izany. Manao andrery miora. Salama lesy ary mba samba indray latsy niaraka tamin'ilay bandeka malama ditra ireny Ka ohatrany tsy reveko ny fikany zalamaly zaiko. Fa nisy inona lesy sady nareo maly hariva to ndritrika daholo. Ka hitandry lasa nanafika nanao bolina teny Bevoiza efatra mitsamina. Volako daholo no nampiasaina. Avy eo nefa rehefa nandresy foana ry zalahy dia nody anay. Zara raha nisy vola mba meny zalahy avy eo kely dia kely ny volako naveriny zalahy. Ortojo dia mandeha miloka ve izany no tsy ianaranao mba mandiny ihany ka olona kilasy d'examen itsika rarano mihitsy aloha raha tsy nahazo tany ianao Io indray indriry ny ora lehibe sermonina. Ny olona vera nga efa sorena tamin'ny fikany zalamaly mbola latsandry indray koa. Ka tsy mety kosa ny zavatra ataonao Ortojo dada sy neninao zao manao hoe mianatra ianao nefa ianao ka mivanga-bao fotsiny ihany. Aferanay ranga zany fa zidirandria inona ary ty? Ka tsy afaka nijery fotsiny adalanao Ortojo mampalahelo ndray aman-dreny lany vola fotsiny nefa nareo tsy mianatra akory sady nareo dia tena malaza maditra ratsy mihitsy ataontsika olato Aleo ranga hijanona no zany resaka zany fa zao aky miora misy resaka saika mba ataoko amindry ty. Resaka inona indray zao zany Zao aky efa ela ihany izay nampinamana antsika zay. Hitako fa na dia tsy mifankahazo matetika sy tsika sindria dia tena tsy mifankafo mihitsy. Maninona moa raha miaraka tsika Fa miaraka ahoana Ortojo Zany koa vera nga dia tsy azo indria mifankaty aleo dia tsoriko tena tiako indri. Inona? Aza miteniteny foana Ortojo aleo hijanona zany resaka izany ka sady efa hiditra koa tsika sao. Eny tokoa fa zao aky tena matotra be iny teniko teo iny aza raisindry ho vazivazy andao hiditra fa mbola fianarana aloha zao ny ataontsika ndao ariko. Dia ahoana ry Anja, nahazo fanafody ve Nahazo fanafody ka fa tena lafo be daholo anie ilay fanafody ry Zany ve? Mbola tsy ampy ary ny vola tany amin'ny mama dia zao landray ny ekolazy ny Tojo. Tsy maninona zany rehefa nahazo fanafody ianao ka fa hono inona marina zany ny tena aretina mahazo anao ty hitanao mbola nanao analizy fotsiny aloha izay teo dia miandro valin'izay dia izay vao fantatra mazava hoe inona marina ny aretina mahazo ny azo antoka fotsiny hatreto aloha dia hoe misy areti-po Zany ve? Zava-dozana izany areti-po zany ry Anja ka izay no lazain'ny dokoterako. Tena mila maboatra saina ianao raha te ho sitrana. Sainao ihany mitondra n'io voalohany. Ianao ihany ny fanafody voalohan'io. Efa mba mesaka mandamina ny saiko ihany ary sady tsapako koa nefa voninana n'ilay fanafody nomeny dokotera dia ohatran'ny anatanjaka izany. Eny
hitako ohatry ny miramirana tokoa aloha ianao e. Fa na zany aza makaina tsara ihany aloha. So dia anao raharaha be indray mantsy ianao ka horeraka io. Endry ianao koa efa tsy manao ininina fa tsy zavatra tsy maintsy ataoko ihany ani ahy. Ohatry ny hoe mandamindamina ato an-trano ato fotsiny, izay ihany no ataoko izao. Eny e, fa na dia izany aza dia mikiry be manao zavatra ianao Eny e, asay bataon'ny tozy dia makaina ianao rehefa misy zavatra tokony atao fa aza dia manao zavatra be dia be aloha. Ka itojo ani tsy ato lava e, miala maraina izy dia hariva indray izy vao miverina. Ka na izany aza ngery Anja mba mila zarina manao zavatra koa iny e. Aleo fa saiko ataony alohan'ny andehanany daholo ny zavatra tokony ataony dia izay izy vao mandeha mianatra. Eny ary, fa nefa tsy ho tara ve izy raha vao hikosika trano sy hikarakara ny ato aloha? Olona be torimaso iny koa. Ka fo azona loha fotsiny izy ry Anja dia manao izay tokony ataony Enao koa. Sady izaho koa nge mbola namboatra donate aterinena amin'ny mpianatra vao maraina e. Eny ary. Ka ahoana ihany mivaly tenin'olona io raha. Tena tiako ny eo andry e. Ry tojo ny fianarana tsy azo afangaro fitiavana izany. Ka tsy ataontsika manimba ny fianarana kiny fifankatiavantsika Tsy mety ho azy izany. Tsy misy olona manenjika bitro roa izany e. Tsy maintsy ny iray ihany. Raha mampitambatra ny fianarana amin'ny fitiavantsika dia tsy maintsy mandringa ny iray amin'ireo, na samy handeha tsara na samy tsisy handeha amin'ny laoniny e. Ary sao dia mba zaho kosa ary ny tena tsy tindry e. Mody mahay mandahatra eo fotsiny ry. Tsy haiko aloha na tiako ianao na tsy e. Ny mety amintsika ry tojo dia aleo aloha fampitondra ohatran'ny mpinamana hatramin'izay ihany Tiako namako foana ianao, hifanory sy fampitarika amin'ny tsara foana tsika. Eny indray ariko, aleo fa ekeko ny tenindry. Fa zao tokoa aloha e. Mba tonga valololoha ndry rapitso dia mba ampio kely amin'ilay devoir iny e. Korizena rapitso matsy iny. Zaho ilay tsy nianatra tamin'ny herinandro iny dia tena tsy tafavoakako mihitsy ilay izy. Izay sady ary vokatra ilay fingitriana. Ataovy ihany moko. Kalma ndry e. Atondro ny drikely fotsiny dia haiko io. Zany mba maharaka ihany na dia hoe tsy mianatra aza indraindray e. Mbola isan'ny mpianatra mba mahazo moyenne ambony foana ako. Marina izany nefa mbola tokony havita tsara noho ireny ihany ianao raha endry sy mianatra tsara. Ianao anie mahay fa maditra e. Zava-poana nefa ny fahaizana raha tsy mba ampahendrena. Ndry ity ngamba dia voatokana ho mpananatra sy toriteny mihitsy ka. Fa efa tonga ndry. Lalovako eo ndry avy eo sa ahoana? Andrasako eto lahy e, amin'ny 12 sasany. Dia avy eo dia makany am-pianarana tsika. Hanao an'ilay exercice. Eny ary e, ok, masotoa ndry. Masotoa lahy. Odekily Anja. Mandroso ry mama. Ndry ary tô malomaloko endrika ndraiky ndry izany Anga mbola marary indray e. Tsy mba efa nahasalama ve ilay fanafody tany amin'ny dokotera e? Tena kivy amin'ny fiainako ary mama. Tsy natao atsony angamba ny iainam-piadalana eto amin'ity tany ity. Tena mijaly tena hijaly ny nahatongavako eto. Ry Anja, tsy misy olona nateraka hijaly izany anaka. Matoky an'Andriamanitra moa Anja. Tena nateraka ny hijaly ry mama nahatongavako eto. Satria tsy maintsy ho faty. Fa tsy andrezan'ity aretiko ity tsony. Tsisy aretina tsositran'izany moa zanako minoa an'Andriamanitra ho ahy ianao. Tsy tsaronao nga le teny voalaza ao amin'ny Exodus 3:20 manao hoe fa manompo any Jehovah'Andriamanitra dia hitahy ny haninao sy ny ranonao izy ary esoriko aminao ny aretina. Ka ny aretiko any ry mama ka aretina tsy ho sitrana intsony mandraikizay.
fa ahoana ry anja inona no mahatonga anao miteny an'izany hitanao nivaly androan'ilay analista dia ahoana inona ny tao ry anja fa marina ny dokotera ry mama fa oma miadana any amin'ny fony mahaza eny mahatonga ohatrao ary voafetra ihany andro avelomaka kansera hoe ohatray ary avy mitomandray ngany eny zany e anka tsy nitoman'izany a nanadiodio kely tato an'efitranonao tato fotsiny a dia ditsoka masoko dia izay orineny a so dia verina reo fa zazakely ihany ary aty ka tsy alala ny ditsoka sy ny tomany efa hoe tsy nitomany aho a ianao koa fa hono ary tojo ahoana rineny angamo zany ianao io mifoka sigara mifoka sigara aka tsy mifoka zany a fa ahoana ka maninona ary tao anatin'ny posy patalohanao no nahitako sigara vangako moa zany ny savazavaindrineny iray miposy patalohanay e oay fa ahoana koa zany fanontanianao zany ka zaniko ka tonga teo mama anasany lamba izy dia tsy maintsy ny zavako aloha avy dia eniko be le fofona sigara nareo kosa rangaha lamba mbola tsy tokony sasanany e iny e ary tokony teny tampoko nareo vao nanasa azy aza hodikodinao le resaka ary tojo valio a valiana ahoana rineny a nareo koa zany efa hoe tsy mifoka sigara zany a fa sigara sendra men'le mpandeakamako ahy iny dia tsy mifohako fa netokony fa nataonenaiza zany le izy ataonao inona efa nariko any amin'ny wc ka fa zao ny teniko ry tojo a ahoana rineny mingavy anao a aza mifopoka reny sigara reny ianao mahatonga aretina tena aretina andoza mihitsy ane reny e ary mety tsy ho sitrana mandrakizay tsony mihitsy mahavoan'ny cancer reny sa tsy fantatrao zany aiko re zany rineny a fa zaho a tsy mifoka zany tandremo tsara anaka tsaro fa tepolin'Andriamanitra neny tena tsika e dia aza sombana ny tepolin'Andriamanitra eno ay e neny koa zany ay dia zao ary fa dio no mifoka andreny ary anariko ny namanao tsy hifokafoka andreny fa tena zava-dozany ery zanako zany hoe cancer e endry neny a aza manay ianao oriery a rehefa tonga ny fotoana tsy maintsy andozako antytany a dia mba mingavy a aza vela hitsala ny zanantsika tokan'iny raha mbola misy azonao atao dia atao izay atafita azy mba hanana fahendrena sy ho avy mamiratra izy ianja fa efa tena vonona amin'izany andahoana izany ve ianao e mahatokisa ry anja fa tsy ho faty zany ianao a efa fantatrao aneriheriny mahazo ahy e roa taona raha farany ela dia tsy maintsy andao anareo mianaka izay no antony anafarako anao ohatr'izao tsy misy an'izany rery vady malalako a tsisy tompon'ny ampitso zany tsika avy alao ry Andriamanitra ny andahatra fa raha zao ngeny ataonao tsy haharitra n'izany roa taona zany kory ianao e kahery a mahatokisa fa tsy avelana sy mama ho faty zany ianao ry anja tsy maty zany ianao na dia andaninay farim-panana anay manontolo azy efa tsy manantena tsona e ry anja aretina raha tsy rirany mahazo ahy aoa iza mony olona voan'ny cancer zany ka mbola hoe sitrana ka manantena foana antsika malala tena tiako ianao ary tsy avelako andahoana zany zay fa koa raso vadiko a vifiniko be ianao
mba raisy kely izay telefonina zay no malala boatra misy miantso andraso e manahoana tompoko ay salama tompoko ka inona ny vavaoanao tale i collage ka efa nalefanay daholo ka fa mbola misy inona koa totsy ve no mahavita an'izany eny ary tompoko eny ary misaotra tompoko falefako any dadany misaotra tompoko andrery sanako fa misy inona ry anja tsy misy nalohany tondrany olona écolage ahoana tsara dia mbola miantso sy mikafo tany ampianarana kony izy tena malahelo mihitsy any amin'ny titranjanako tena zaza maditra tsisy ilaivana azy ataoko mahita la androany raha tonga eo aza tao an'izany izy aza mpitsaliana izy rery anary fotsiny izy fa aza tao an'izany ay ianja fa maninona ianao e tena misy manindrona metratrako avilo ao aloha mipetra dia mekina moramora eto amiko eto ao ianja tena fanina be ianja tena torana ty marina ianja alealoha entina mamonjy dokotera malaky ty fa saosana trika maninmaniny eto azafady ninao ramse e ahoana zay dokotera nanahoana vadiko dokotera eny tokoa nanahoana izy dokotera zao ry zareo izy aloha tsisy dia atahorana loatra e tsara koa fa so ihany nareo tonga aingana afaka miditra ao nareo rehefa aveo rehefa mifoy izy zany misaotra betsaka dokotera misaotra dokotera fa reto fanafody reto aloha mila vidiana zao dia ndana vidio le izy fa ilaina ay ohita ty hoe dokotera ay eny ary aleo fa hovidiko vetivety ary reto ia ka andeha kely ary afa vidio loha reny dia ahoana ry ery manahoana ny ara-bola mbola misy tahiry kely any roneny ao an-trano fa aleo aloha zany dia hody kely vetivety dia vity andreto fa sao dia taraika ay mandehana ary dia aza dia miandry elany dia inona indray re zany no lazaiko any dada sy neny amin'ilay écolage tsy voaloha hoe indrindra koa amin'ilay zana ampiantsoana ray aman-dreny ity tsy raha rahako rangaza amin'ny fahitadolokafa aho etoko any tsy hiteny amin'ny dada sy neny zany ndry ary dada za toy nivoaka ny trano ioko fa ndeha ho aiza koa ary izy zany to manity trano sady mitondra entana dada fa ndeha ho aiza nareo zany tojo dia zaho moa elahy vao malala mody nefa efa tamin'ny oviana elany nalefa mpampianatra anody efa tamin'ny firy elany nalefa anody zaho mivokatry ny ditra lahy zao fa misy ina ry dada dia ndeha ho aiza ho anareo dia aiza koa neny tianona ho fantatra maharary mafy any amin'ny hôpitaly ny reny lahy zao tsika miteny zao vata ny voanay ny ditra natao latana ampianarana ny atso teo ny talia mbola any amin'ny hôpitaly izy amin'izao ataovy any teny ditra lahy rehefa maty izy dia aza mitomany izy akory lahy dada mifona andaotsika hijery aneny ihany mifonafona an'inona alitya tsy mahazo mandeha any zany lahy mifona moa dada miandry trano lahy fa tsy mahazo mandeha any andehanao inona any lahy andratra amin'ny fony indray dada tena mifona malahelo aneny miteny moramora lahy ry tojo amin'njanony eo lahy zay fa lasa
matezitra na mahita an'le ty ary loza marina neny dia ho sanatria ve ka amoizako azy ny titrako mifona aminao aneny aho. Manahoana ianao dokotera? Salama e. Ka nanahoana fizotran'ny fahasalamany ovinana ny tokony hody? Ilazan'izay mihitsy izao no atondehako aty aminareo io ka. Ay, Afaka mody any an-trano amin'izay nareo androany. ay, zany fi dokotera. Dia ahoana tsy misy fanafody tokony hohaniny intsony ve? Mbola be dia be mihitsy ny fanafody tokony omena azy ka. Ary mila hohaniny isan'andro mihitsy. Dia mila miverina ty isan-kerinandro nareo hijerena ny fahasalamany a. Fahasalamana? Fanga moa za ty dokotera mbola mety ho salama. Ianja, io indray ianao fa maninona ry ianao tsy mba manana fanantenana mihitsy e? Mba manantena moa ry vata malalako mbola ho salama ianao ary mbola ho sitrana ianao. Tena zany mihitsy ry madama kely a. Manantena ihany na dia zao aza ny zava-misy e. Tsy misy zavatra tsy hain'Andriamanitra atao nge. Ka zany mihitsy hoa. Asa tokoa hoe mbola tokony anantena ve ara zao toerana misy azao. Ny azoko antenaina zao dia hoe mbola hitafy no vaovao ary efa tonga ny fotoana tsy maintsy andozako an'ity tany ity. Aza atao an-tsaina be loatra zany ramatoa kely a. Mahereza foana dia hohany tsara ny fanafody. Arao tsara ny toromarika rehetra e. Raha ny amin'izay indray aloha aza matahotra ianao dokotera. Eny are fa ilozako vetivety aloha nareo a. Andeha hikarakara ny taratasy voahanareo ary aka ny fanafody koa. Eny ary tompoko. Dia misaotra indrindra dokotera. Mba tsy ianao kely izay ry tojo fa misy entana mavesatra. Ho avy a bebe a. Hoay, neny. Manahoana neny? Efa salama ve? Efa tsy maninona anaka. Neny, tena mifona saika namozako anao ny titrako. Mifona any amin'ny malala. Ny adalako ihany izao nankarary anao ohatr'izao. Zanako mitsangana teo ianao, mitsangana izany sombiny aiko izany. Mitsangana fa tsy ianao izany no nankarary any e. Ny aretiko mihitsy ny efa ho tonga fa tsy ianao izany. Ao mitsangana zanako afifiny neny. Neny a, naninona? Madiko ianao fa tsy ianao izay mampalelo anao izany intsony a. Ary ho endry amin'izay manomboka izao. Tsara rehefa tonga saina ianao zanako. Fifaliana ho ahy tokoa ne izany e. Tena fifaliana ho ahy zany. Raha tena tanteraka ao marina. Ie, zany tokoa ry ny zanaka endry mahafaly ny ray fa ny zanaka adala kosa mampalahelo ny reniny. Marina izany voalasandry tojo a. Voasoratra ao amin'ny ohabolana 5 a. Zao ny voalazao. Raha endry ianao dia endry ho an'ny tenanao ihany. Fa raha maniratsira kosa dia ianao ihany no hiaran'izany. Misaotra betsaka dada sy neny a. Misaotra koa bebe a. Eleza. Zao dia tsapako fa sambatra manana anareo. Ny adalany sasany koa nefa mety hihatra amin'ny hafa e. Ohatr'izao tamin'ny eny izao. Ezaka ny ho endry amin'izay ry zareo a. Tena ezaka. Tena zany mihitsy ka. Salut ela. Manahoana ry? Ary fa manina lantsy ny anatra mihitsy e. Efa saika nalehako tany aminareo mihitsy azako. Fa ngahoana miro mba malahelo aka. Ka zatra mananatra an'ahy zako dia ohatry ny nalahelo. Fa nisy inona tokoa e. Izany ke fa narary neninay a. Niditra hopitaly izy dia vao malina ny vahoaka.
Izany fa inona nahazo azy? Manana reto-po zay izy iny e. Dia nihetsika ilay izy raha henony tamin'ny madame Tale hoe nanatra olona taty am-pianarana. Tena lozana izy izany e. Tsy hoe mandatsy anao ary tozo fa jereo izao vokatra tsy niditra anareo. Efa tena nanenaka izy efa mifoana tamin'ny dada sy neny ary nanapa-kevitra fa hiova amin'izay. Tiako sady tena tia iny reniko iny. Tsy hanao zavatra mampalahelo azy santsony Tsara kosa izany faly ary tojo fa mba ho endry amin'izay ny namako Eny fa misaotra ndrika izy tena namana mahatoky indry. Sofa teo indry nanorosina nanatratra amin'izay. Tsisy isaorana lesy izany fa andao aloha mba hiaraka kely any amin'ny biblioteka tsika e. Misy boky alaiko izay mantsy ihany. Anao exposé amin'ilay filozofia mantsy sika amin'ny herinandro. Efa nataonay iray gropy aminay ianao. Zany ve? Dia inona kiny thème manjarantsika? Mikasika ny contrat social ilay izy e. Ilay boky nosoratan'i Jean-Jacques Rousseau. Ay, aleo fa hanao recherche mikasika an'izay ary ay e. Iray gropy amintsika koa ve izany Jaka sy Badoda? Tsy ao reny ka, olona ka mianatra reny koa ve. Sady tsy dia tsara ho ianao miaraka amin'ireny ankizy maditra be ireny. Lasa manaraka ny toetra ratsy ny reny koa ianao. Naza manany amin'izany dry miora. Ny efa tongotra mby handakana ho any amin'ny fahendrena. Tsy miverina tsony io ary tsy miverina ny adalana sy ny ditra izany. Otry, fahoana koa ty mody ariva ty indray ry tojo so dia miverin-dalana nanao tony fahiny indray ary Kosa ry dada, misy exposé ataonay izay amin'ny herinandro dia mbola nitady document tany amin'ny Sibera. Aza matahotra tsony moa nareo mivady efa niova. Ive tsara zany anaka, ataovy tsara amin'ny fianarana. Tena zany tokoa anaka. Tena zany mihitsy marina zany teny rainao zany. Ataovy tsara ny fianaranao. Fifalianay ray aman-dreny tokoa ny mahita anao tafity ary ny tanjonay dia mba hanananao ho avy mamiratra. Tena zany mihitsy ry seha. Zahay mantsy anaka tsy ho eo aminao eo foana ne hananatra anao sy hiteny anao ka mahaiza mamindra mba hanananao fiainana milamina rehefa aratrizay. Azonao zany aza mananareo efa vonany lofo mafy mametoky anareo fa tsy maintsy ho afaka baka ary afaka mention bien mihitsy amin'ity. Mahafinaritra ry seha zany. Faly be misaotra anaka. Tain'Andriamanitra hatrany ane ianao dia ho ambinina amin'izay rehetra ataonao. Io indray izay neny. Inona indray izao mampangano anao neny io ka? Eno ho aletsiko. Tsy tokony ho faly ary ve ianao fa manan-janaka endry sady mahay Tena faly mihitsy ary ery izy mianaka saingy mandra-pahoviana no iarahako mifaly mirehary aminareo Neny mandra-pahoviana hono aza miteniteny foana rery anja ary andao amin'izay tsika isakafo fa ohatry ny efa noana be koa ny zany ndao ary zany mihitsy ho ako. dia ina ry mama nihevitra olona izay namitojo ve fa voafetra ihany ny fotoana velomany reniny? Fa ngah moa mbola tsy fantany izany. Mbola tsy fantany ka. Izy koa ny lasa tisy manamby be any anja ao an-trano mety izy fiantraikany izany raha sanatria ka ho fantany. Misy fiantraikany any amin'ny fianarana mihitsy Nefa koa ny tokony ho lazaina azy ihany ilay izy mba hiomanany tsy fantatra mantsy izay iseho. Tena mafy tena sady mila tsy ho zakany aiko ry mama. Dia noho ny tsy fananana ve ny mamoizako ny vadiko tiako izay vadiko tiako izay mividiko tao anatin'ny maro. Tsy azoko rery fa noho ny tsy fahanana hoana ny tianao lazaina Ka raha nanana vola nitonana azy tany ampita nge ry mama mety tsy ohatr' izao no toe-pahasalamana saingy indrisy tsy manana fahifanana ho azany izay. Aza dia miasa saina amin'izany ianao anaka. Tsy marary mafy any anaka no faty fa nilany andro ary sady hoanao amin'izay aloha ilay sakafonao
to tena tsy mihinana mihitsy ianao izany fa maninona e. Tohatra ny tsy ahatelina ary mama, tena mangidatra amin'ny vavako. Dia ina aloha izany ny atao amin'ny tojo e. Ny antom-ba mivoahantsika ty ivelana ty mantsy izao hoe mba aty-tsika no miresaka sady mihinana lasopy fa tsy mety miresaka an'izany ao an-trano ry mama fa sao dia ho fantany aleo lazaina ihany izy rehery ny fomba ilazana azy amin'ny fotsiny no homanina tsara mba tsy ahataitra azy loatra e. Eny ka andao ary dia ho hitantsika eo e. Aoke mandroso mora asa izay raha tadasinainina izay. Ary ohatrany tsisy olana ato izany e. Eny tokoa fanakaiza ary neny. Neny neny o. Aty ry tojo aty atsina ny trano aty e. Andaoka io any fa any atsina nanony izy taoko ndry tsy maika e. Andao fa tsy maninona e, mba tery abazy koa mantsy ako. Ndao ary ary manao inona ty neny? Leo mijanona ao an-trano aho e. Leo be ale ao an-trano aho dia naleko aloha mba maka malomaloka aty ambody azo aty. Manahoana ianao tompoko? Nanahoana izay fahasalamanao izay? Mba efa eo aky rehefa mba misavasava aloha dia tena salama, fa rehefa hihetsika izay izy dia tena tsy hita mihitsy izay hanaovana azy, sady mahakivy mihitsy. Fa izy moa izany no izy ary tojo. Hay tokoa tena azafady. Izy neny no miora namako be izy. Izy mba mpananananatra sy mpanorotoroatra amin'izay tany am-pianarany. Samotsy izany ry miora. Endrikely anie izy io ry neny. Faly mahita anao aloha ry miora dia faly mahafantatra koa. Hitako amin'izao fiatsika izao tokoa fa zazavavy kely endry ianao. Tsy mitovy amin'ireny ankizy vavy amin'izao fotoana ireny. Hitako fa tena montona ianao na fiteny na fihetsika. Tany mafy ny fahendrena ary izy mianadahy. Mirary anareo mba hanana ho avy tsara e. Misaotra ary neny tojo dia mirary fahasalamana feno anao koa. Mivavaka ho anao mba tenao salama tsara ianao. Misaotra betsaka aky fa ndao eto any an-trano aloha izy ry tojo misy sakafo izay ao an-dakozia ao dia omeo ao izy fa izaho aloha mbola hitsanjanona kely eto any Eny ary andao toa aky miora. Tsy izany mantsy ry neny fa anao devoara kely ao an-trano koa izahay misy devoara iranay manao izay dia izay koa mba iranay aminao. Tsy maninona izany ka mandehana fa tsy maninona fa aza miandry hariva be fotsiny Eny ary andao aloha ry miora hohanina izany sakafo izany dia avy eo tsika manao devoara. Andeha ary izay tompoko fa mitohiza fahasalamana, mahereza foana e. Satria Fa inandray nazo aneny dada? Voatery tsy maintsy najana any amin'ny hopitaly indray ry izy tena miombo be indray ny aretiny. Izany very dada? Fa ahoana ary sady dada izany anie ka tena mahaloka endrika be mihitsy fa tena manakory izy andry dada? Mivaovao mafy mba tsy haninona izy dia mitonia fa aza dia tena mandefa saina lavitra be any aloha. Sao angamba ry sely lahatra. Fa lahatra ahoana ry dada? Hafafa mihitsy ianareo izany fa ahoana? Tojo izao ry seny tena marina. Fa ahoana ry dada? Aretina tsy ho sitrana izany intsony mahazo andreniny izay io. Fa inona izany ry dada? Angamo tsy hoe aretim-pondray? Mitonia tsara aloha sy ka tsy afaka notony amin'izany ary dada? Teo aloha teo dia lazain'ny dokotera fa eo amin'ny roa taona sisa ny faharetan'ny fahavelomany. Amin'izao nefa dia niombo be tao anatin'ny fotoana foy ny aretiny ary tena raha ho sitrana amin'izao azy izy dia tsy haharitra ela intsony ry se. Fa dokotera ina kory dada ny samy teny an'izany angamo ry zareo ny tompony aina.
fa tsy mivaliany tata koa ny fanontaniako teo hoe inona ho any aretina mahazo aneny. ino tsara re ho mamiada amin'ny fo mahazo azy ka zany mahatonga amin'ny teny hoe zao ngamba lahatra aryse ho mamiadana kansera very dada. Ieno tsia tsy mino an'izany ary dada dia ho faty ve zany neny tsy kosa tsy marina zany. aza mbola mitomany lohanaka lehilahytsika ka tokony zaka sy miaritra zay zavatra rehetra mety hitrango eo amin'ny fiainana. Ka mafy zao ry dada hitako moa neny manamafy tamiko foana hoe mahatonga ny kansera ny foana asikara laza koa izy fa tsy mamela mazo ny kansera izany ka efa vo izy. Merci neny okizay anaka tsekeko zany ry dada. okizay wa mitonilo se mama. ahoana anaka tena reraka loatra mama, tena kely ny eko marina. mahireza mokia mahireza fa mbola mitsapona etsika mama. ahoana raha sanatrika tsy entsony aho dia mba tiavo tsara dia ananaro iny zanako tokana kely iny. raha sanatrika tsy maintsy anambadiko hery dia tandremo tsara ny zanako sao ampitsalindra iny kely. ianja alamino any sainao. manahoana ny maharahantsika ato e? io izy dokotera somary mbola reradreraka ihany zany manahoana ny fatsapahanao ny tenanao madama kely zao a mba efa azo azy ve sa? tena tsy haiko tsony dokotera, tena reraka angamba efa tsy haritra tsony ahe. tsy misy an'izany ry madama kely a, tsisy an'izany madama Ianja fa zao ny teneniko aminao a. hitanao ny areti-po ohatrany mahazo anao zao a dia ianao sy ny manodidina anao ihany no tena fanafodiny. Zany hoe mila matanjatsaina tsara zany ianao, mila manana faharetana ihany koa e. mba tia hanamaivana ny vesatra atao-pokany aho dokotera fa tsy mety. tena tsapako koa nefa fa miareraka zany efa ho resy aho dokotera. tsy mbola resy zany ianao e, mety mbola tsara ihany ianao fa alamino no saina e. Raha tsara koa ny toromarika omeny dokotera dia mivavaha mafy e, mivavaha mafy amin'Andriamanitra fa efa nanomana fomba tsara anasitranana anao nge izy e. marina mihitsy zany tenin'ny dokotera zany ry anja. enganie ka mba ho zany tokoa nefa to ohatrany tsy mampinao ntsony anie zany e. dia ampitony ny aretiko fotsiny angaminareo dia mba miteny an'izany. tsy nianatra indray totsy 3 andro zao dia ho sanatria ve ka narary indray ny reniny. tena mampalahelo ahy izy ka mba efa endry nefa nisera sarotra indray ohatran'ny malahelo azy mafy ahy zany. totso namako tsy foko fa inona tokoa moa no nahatonga ny ompinamana tsy mifankafoy ohatran'izao e. oay ary tsisy ary ve iny aloha iny e avy any amin'ny farmasia tena izy iny ka aleo aloha atsony e. tojo manahoana ry? salama lesy a, ianao manahoana? zao kia zao mandeha ety an-dalana zao ka olona tena mahakivyaka ny fiainako miora. tojo a fa misy inona? tsy maintsy hamoy anenaka izahay afaka fotoana vitsy fa ahoana angana rary indray izy? ie aionka kansera ny fo mahazo azy
ary voafetra ihany ny fotoana havelomany toy ny fanafody ampiasanay tony zao fanafody tsy hasitrana azy akory fa mba hitasomana ny ainy fotoana fosy ampitonona ny fanaitaina amin'ny fotsiny. Andray fa tena marina ve zany tsy misy tokony andagaiko anao amin'izany ry miora kivy a okambody sady azany atsy ho atsy tena mafy teo faty anaraka ny neny koa antojo a maherezy ianao aza kivy fa apetratsika eo ampelantanan'Andriamanitra momba ny reninao fa hony tokoa aiza zany izy zao mbola eny amin'ny hôpitaly izy mety ho alefan'ny dokotera hodiny regny ngamba zao zay dia mihinana fanafody any an-trano fotsiny zany zao ry tojo a mba ataovy ihany izay ampifaliana azy mety mba ampitony ny fahasalamany koa mantsy zany dia ampiova ny fahasalamany eny zay koa nisy isazonay atao hoe ampifalifaly aneny amin'ny andro kely sisa iainany. Ianjo mbola manantena ny ositrany ianao hoe ery a aza resanao an'izany tsony a efa tsy natao anatsony izany fahasitranana izany. Fa nahoana kosa ianao kosa anie tsy mba miady fa tohatra manaiky fotsiny e. Ka inona ary aminao fitaovam-piadiana amin'ny cancer e? Betsaka ka ny fanantenana ny fifaliana rehefa tsy mampiasa an'ireo fanafody nomeleptaiza iny ihany a dia fitaovam-piadiana mahery vaika no ampiasainy mivavaka dia arahana finoana. Raha vavaka izany a efa tena mivavaka foana andro aman'alina mihitsy ry ery a. Mivavaka ho anareo ankohonako mba hahiatrika pitoniana ny fandaozako anareo ary mivavaka mafy koa mba ho voavelany eloko ary koa mba ho any amin'ilay paradisa tsy misy aretina sy fahoriana sy fitaintana antsony fa mba fifaliana foana. Eny marina sy tsara ny izany nefa mifainana miaraka aminay telo mianaka aloha hatrehany zany mo vadiko aza mbola misaina ny fiainana any akoatra zany a. Mahafinaritra mihitsy ty toerana ty ry miora sy neny ye tena kanto tokoa feno bozaka amin'ny lamadamaka manodidina misy moron-drano feno azo koa tena tsara mihitsy hoako sa ahoana ry neny. Izany mihitsy tena tsara tokoa izy ty rakizy amika anaty voary ohatr'izao any eny mba tena fifaliana ho ahy tamin'ny fahatanorako e. Fa nga moa zany neny zao atitra ka oe mbola manja kely io za efa kikisana retinisana azy ty very totsiko mbola hoe tanora ihany a tanora ny marina za efa azo amorotevana. io ndray zay neny azo manao an'izany moa e. eno a olona mbola tanora kely io ve dia hoe azo amorotevana e mbola ohatrany hoe mpianadazy nareo mianakako hita ho ako ndry tsy fantatrareo marina indrisany akery miora fa za ty hitanareo ty ane ka ivelany fotsiny sisany olona ny ao anaty koa tena efa olo ary zay le fo mpamelona tsy maintsy andao anareo aza manao an'izandry madamy anja minoa ianao fa hain'Andriamanitra manasitrana ny aretina rehetra dinio anie ny fahagagana nataon'i Jesoa tetỳ an-tany ny sotraniny daholo ny jamba nampahiratany ny moana ny teny ny malemy natanjaka eny antramin'ny efa maty aza natsangana mo ho ambaka andreny ve tsika raha tena miorina ny finoana marina. Eny marina ny teninao ry miora nefa mety efa ho tonga koa izay ny fotoana hakan'Andriamanitra. Tsy mahafantatra ny fotoana hatongavan'izany tsika ry neny na ny zanaka aza tsy nampahafantarana an'izany ozy ny soratra masinako fa andao aloha hidiny ery ambanimbany ery tsika
hoe eo akaiky ny orian-drano lehibe io eny zao mety mahafinaritako andao tokoa e mahafinaritra mihitsy izao mijery azy tiako andao ary tantany kely aloha toja tomba ohatra ny mahasarika tokoa aty amin'ity toeran'ity izany mba afaka ty sorisoritsaiko ka zany mihitsy aneny hitondrana neny aty mba ho falifaly avy mihitsy alobabeko neny ka tiako mira mba hoetikely ny cartableko fa obabeko aloha ty nemy malalako tya iny ary maikilalao rano zay arinakay izy anja sy tojo riery lasa nitsangatsangana kely ny andrefandrefana any izy ohatra misy toeram-pitsangatsanganana zany iny aoko le any amin'ny tojo e tsy mianatra koa masy ny mpianatra androany dia nohatry mba lasa niaraka anakany zareoko tsara kosa zanyko mba mety isy fiatraikany amin'ny fahasalamana zany raha eritreretiko mba mety ateza ihany izy raha falifaly mandrakariva sy miramirana foana eny e efa mba tena miezaka tokoa ny izay ato e tojo mba mitaditady zavatra mba falifaly amin'ny reniny foana milalao ato izy mianaka mirahira tena tsapa kely mihitsy hoe mifankaty izy asa angamba zay ahazo azy raha sanatrika tsy te saina n'izany aka mba sopatra koa ty tany tika mbola tena tanora ihany ane raha ianjy nefa te iandro fahafatesana ve tao tsy mampino aka tiako loatra iny vadiko iny rineny zany raha sanatrika ho lasa tokoa izy dia tsy ho soloko an'izaniza zany tsony ho raketiko atapokatrano ny fitiavany ka nanahoana amin'ny fitsangatsangananareo tany e mino kosa aloha fa nahafinaritra tsara tena nafinaritra aloha e nafinaritra be mihitsy sady tena natsiaro sambatra be mihitsy niaraka tamin'ny zanako sy miora raha tany zao ianao tena feno fahasambarako marine ay zany afaliako mahita ny tsikinao e tena sambatra be rehefa faly ianao rianja tena feno be mifoko rehefa mahitanao mitsikitsiky ohatran'izao hita mihitsy ho ary dadako mino azao fa mba hitsikitsiky foana amin'izay kosa moa neny sa vetsy zany ry ne malala tsy fokindrindra sy tena tiako rehefa feno tsikatsiky foana fifandraisantsika feno tsikatsiky foana re fiainantsika zany mihitsy ho ako tena sambatra be mino kosa aloha fa tena tsiky mpandrisena zao e tena faly rianja hita ho mariny zany ry dada mino fa tsika fandresena ho antsika mihitsy zao fa zao tokoa ary tojo hoe ahoana ry neny tena mpinamana marina ve no sy miora ty sa azana fihinana neny za ndray tsy manafina zavatra amin'ny dada sy neny zany tsony ka hita neny efa nitory fitiavana tamin'ny miora ihany efa tsy naikeny aleo izy izy mpinamana ihany ny fianarana aloha no andao hoe zana dia zay najaiko ny safitany dia mpinamana tsy mifankafo izay hatramin'izao zany ve ye fa ina tokoa aloha zany mahatonga anao manontany an'izany rianja eno raha ianao mahita an'izany akantona zanako olona ane zany zany sady tena manam-pahindrena be izy rehery za ary naniry anakapo mihitsy hoe raha mba tia ny vinady vaviko ohatra reny ry tojo ny tovovavy mendrika reny mendrika ho tiavina sady tsara alaina vady tena manam-panahy sady tena manam-pahindrena zany very neny tena marina dia ho alaiko ve zany izy raha tiako aloha tsy mbola zao kosa e ataovy tsara le tsy loha ny fianarana fa na za koa zangely mba nieritreritra n'izany hoe mifankatianareo e raha nisy nahita tany ampitsangatsanganana tany zao nareo zany hoe nareo telo zany nareo telo mianaka ianja mianaka dia ny vinata moa zany saty zany mahafinaritra ry reto nareoko enganie mba ho tanteraka izany sady mba ho hita amin'ny maso kokoa tso
salut miora. Salut Lesia. Manahoana ny reninao izay? Mba metimety aloha izy ka anga malailo azy ndry izy koa ny onka malailo andry foany Zany ie nanafatra izy tamin'ny maraina hoe mandalovany ndry ao ary fa mankely ihany ary efa miravy fa zao miora ary toa tsy miteny ianao fa mibanjina tsara fotsiny ka fa misy inona re? tsisy inona ndraiky mba matotra mory tojo hitako te hilaza zavatra mafy ny masony tojo teo maso toa misarika hafahafa izany toa nampidoboka ny foko koa inona reny saika ambarany teo miora misy zavatra tiako averina aminao. Zavatra inona lesy zany dia nalaila tamin'ny viana koa ka tsy zavatra nalaiko ilay izy oay tsy ianao hoe zany atsony surveillant zany ianao mihitsy zany eny tokoa aleo aloha ary aho eny vetivety ndana ary fa inona koa ary ny ilainy surveillant tojo sa hoe mety nanao an-tanàna indray izy tsy mampino anefa zany mety antson-javatra fa mihitsy ka fa inona koa tia mampiazakazaka an'lahy tena lozaki miora fa ahoana niatso teo ny dadanay nilaza fa marary mafy indray neny efa lasa nentinjareo any amin'ny hopitaly any izy aleo aloka izany dia ho dia hijery azy mba hatikeo ny lesina koa zay eny ary mivavaka ho azy tsika ary tojo mandalo any aminareo any ary ariva eny ary zay miandrindry any mama ka nanahoana hony izy ao izy ny dokotera tsy mbola niteny zareo toa mbola hifanitofan'izy rehetra ao azy izy ko teo sanatri very mama ka eto ny ora farany hoan'ny anjy nefa ngery mama izy efa mba hitako efa niova be ry falifaly foana ntsikitsiky hatrany vetivety iny efa dia lasa nanavy ary tena karavonony teo aloha ny aretiny mahire zanaka nitrakafa efa nanao izay azo atao taminy etsika raha sanatry tokoa ka eto ny ora farany dia ay tia dokotera va tany efa nanahoana ny vadiko dokotera mbola ao amin'ny salle de réanimation io izy tsy mety mahatsiaro teny teny efa misarotra ny aretiny teny aminay ve anao dokotera hoe tsy misy atenaina ntsony ny aminy dokotera soriko aminareo aloha fa raha ny fahitanay azy dia somary kely ihany ny chance zany hoe kely zany ny chance mety avelomany mbola eo am-pidiana mafy amin'ny fahafatesana nefa izy amin'izao ka samy lotontsika rehetra dada bebe aizineny manao ny ianao dokotera salama aza taitaitra aloha sy zany tokory tojo aiza ho any eny mitony aloha sombinaiko ka aiza ho ahy izy ary manahoana ny fahasalamany any amin'ny efitra amin'ny famelomana iny izy rysea efa be dia be ny dokotera ao no mitsabo sy mamelona azy zany ve dokotera neny dia ho sanatry ve ka fanaovambelomanay reny avaliana sy tsikitsikinao zay loritojo mba nanantena ary tada hoe sitrana tsikelikely neny nefa dia ok zay indrisy aza manao an'io rysea mbola tsy maty ange kory izy mahirezanareo teny mianaka andeha hijery marary aloha fa avelako nareo rehefa avy eo dia mba makanisakely any amin'ny brok nareo madama eny ary dokotera dia misaotra betsaka amin'ny fankahirezany ok zay ritojo aza mitomanatro ny otsolo se fa mbola mitsabo any atsika dada dia mety iny ora ray nanaovanay sy neny karatra tamin'ny maraniny velo ora farany fampisangisanginay sy neny ok zay ritojo ok zay ry ok zay
ka miala tsiny aloha raha nampiantso anao madama. Eny tompoko. Hitako mikorotan-tsaina be mihitsy mantsy hery dia naleoko ianao no natsonako. Tsisy tsiny dokotera. Hoento ny teninao fa mihaino aho tompoko. Ka zaho ary no tiako tenenina e. Eny dokotera. Ao anareo izany e. Angamba tsy ho avitra tsony ianjy e. Eno mbola tsy maty izy akory fa miaina ao anatin'ny tsy fahatserovan-tena 720 ireo izy zay. Zay no mety hoe hitarika azy ho any amin'ny fahafatesana nefa. Andray dokotera. Moramora ihany aloha ianao e. Fatifezany anja dokotera. Ora zany sisa andrasana dia andao ana telo mianaka izy tompoko. Zao ny zava-misy ka dia mirary faherezana ho anareo mianakavy e. Efa nanao izay ho afaka izay saingy voafetra ihany koa ny fahalalànay e. Misaotra betsaka dokotera. Ndeha hilaza amin'izy mianaka aloha zany. Dia hiomana amin'izay tokony atao zany zay. Tsy maintsy hoe izay fa dia mahereza indrindra madama. Misaotra tompoko. Tojo, fandeha ho aiza ianao? Miora. Dia hody any an-trano ankiza hanomana amin'ny fandraisana ny nofo magatsika neny dada sy bebe sisany amin'ny hôpitaly ihany. Fanga ka mbola tsy tena maty izy. Tamin'ny roa teo hoe no anomboka tsy nahatsiaro teny izy ary maritra ny 420 ora. Izany hoe tarika azy tsikelikely ho any amin'ny faritsy mifody amin'izay. Izany hoe raha pitso amin'ny rokatra amin'ny telo tolakandro eo izany mety ho fatiny eny. Tena lozana e zany marina e. Mahereza tojo Okambotsy izany manomboka raha pitso. Tsy hanana ny entsony afaka ora vitsivitsy monja. Tena very ankiza miora. Tsy very izany ianao ry tojo Tsy rery koa ane ianao e. Mbola eo ny dadanao sy ny bebe anareo. Za koa mbola eto namanao foana. Miora, mampio ankiza. Tena tsy te hamoy aneny inona ny tokony ataoko? Tojo tena mino ve ianao fa mahery Andriamanitra ary mahavonjy antsika amin'ny sarotra rehetra izy? Eny ake Miora. Mino zao ary Ie. Mivavasy mangatan'Andriamanitra ary. Mandehana aloha moa dia any aminareo ianao dia rapitso alaiko any ianao. Andeha hivavaka mangina any am-piangonana isika. Angataka fanasitranana ho an'ny reninao. Eny ary. Leo fataontsika izay aloha. Miora, efa miray folakandro izao. Afaka ora ray izany na mahery kely eo dia hiala amin'izay ny aininy. Ora ray farany izany sisa ananantsika. Tojo aza kely finoana ho tady ry Tojo fa finoana kely ohatran'ny voatsinamby dia mahafindra tendrombohitra. Manana finoana e. Mino ary Miora. Fona sy talao mafy amin'Andriamanitra ho an'ny eny mba ho sitrany ny indre malalako iny. Andahoando ho aliketontsika ry Tojo eto anelan'elan'ny seza farany aloha. Mifatoa tsara ary mino fa isiako ny be dia be amin'ny fahasalaman'ny reninao ny vavaka ataontsika eto. Eny kia, mino ary matoko fa manatrika antsika eto Andriamanitra ary amaly mivavaka ataontsika izy. Andao atomboka ary tompo Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra. Tonga eto amin'ity tranonao ity izahay. Ora ray izany sisa dia tena ho faty anja. Dia hivavaka ho azy aloha mba ho avela ny elony.
dokotera manao na fahasalamany anja ao dokotera angamba efa tsy izy tsony anjara matoa efa mijanona tsy mitepitsony ny fony hoe sorona aminy amin'izay ngamba ireo zavatra mitazona ny ainy ireo eny ary dokotera andrery anja mandriam-piadanana zany sanako zany tena tsy foky ianao ka andao ary ianao mandrosoa dia ndaso zay voaly reto fa andeha hikarakara ny taratasy voan'razana amin'izay angamba aloha zahay dia mahereza raha matoa zao ny lahatr'Andriamanitra votivarin'Andriamanitra tsika olombelona ka dia izay tia ny alainy dia alainy mirary fianonana fianoanareo misaotrapetsaka dokotera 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 tomatsiaro izy Andriamanitra fa manofy asa tena marina zao tena velo izy dokotera to ny hiratra amin'ny maso ny anja tena velo izy dokotera mama dokotera ary aza totsiery neny velona ihany ianao misaotra anao izay Andriamanitra neny okizay tojo okizay avy eto amin'eny ny zanaka avy aza mitomantsony fa efa sitrana neny eny zao efa tena sitrana tena misaotra an'Andriamanitra be dia be mihitsika tena faly aloha zay sitrana eny ianao tsy maty an'ilay vatiko dia miarabanao ny eny totsy fa tsy maty fo amanaina mbola velona soma tsara ho sitrana tanteraka ny eny aretinao misaotra kely miora kely samy hotahian'Andriamanitra antsika rehetra tena zao vao tena tsapako fa fihevitran'Andriamanitra dia tsy ho takatra ny olombelona velively zany mihitsy zany mihitsy adalàna ny andriamanam-pahaizana reny ny te hitovy amin'ilay nahary fa tsy hitovy amin'ny rahoviana na oviana zany mihitsy tena marina tsy mahafihinaina zany ireny fa Andriamanitra ihany no mahafihny zavatra rehetrarehetra marina mihitsy zany ry dada zandray tamin'iny ora farany saika namozy antsika nyniny no tena natsapako ny herin'ny vavakarana na finoana tena mahavita zavatra tsy takatra ny saina marina ny vavaka ry zareo ary rehefa tena mangataka amin'ny fotsika dia tena mamaly tokoa Andriamanitra amin'ny zavatra izay mahasoa antsika fa misaotra-betsaka anao koa miora raha tsy teo indria tena tsy haiko angamba tsy misy isaorana re zany fitaovana nampiasan'Andriamanitra fotsiny ary efa voalahatr'Andriamanitra ireny fa tsy avy amiko akory zava-dehibe teo amin'ny fiainako ny fisianao ry miora ka eto amin'ny masony dada sy neny no mbola amirenako aminao indray fa tena tiako ianao tsy vitako tsony ny hitazona ny sany atao-poko tia makivaky fiainana miaraka aminao miora tojo aza manao izay mamenatra ka aza mimenatra mihitsy akery miora amin'izay mety ho valitenao na hoenina ho tsy aza sy ny olana fa izay tena avy eo am-ponao avoaka zany mihitsy akia mba hambarao orena eto izay ao am-pondry tojo tianao koa efa tato am-pokatra amin'izay zay saingy mbola nandinika lalina aloha miora tena faly be misaotra kia hiara-dalana mandra maty zany tsika tena faly araka izy tena faly tsy hitako tsony izay asiana ny hafaliako dia mitsodrano anareo roa kely sahady koa misaotra neny fa zao mbateniko apetrao eo ampelantanan'Andriamanitra foana fiainana rehetra mihitsy manaova ny marina foana ataovy ny asa fanompoana dia mipepaha amin'ny ota rehetra izay natao fa tsy fantatra ny segondra na minitra hiaviany tompo
mivavasy miambena mandrakariva foana koa mba tsy ho tapoka amintsika ilay ora farany. natolotry ny Ange du Paradis Groupe io anao teo ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe ora farany. sanganasany Zo Élysée Nomenjanary. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara: Landry Steven, Tovo, Zo Élysée niaraka tamin'ny Jessica sy Eno ary Aina. Nandray feo sy nanatotosa Tovo Andriambololona. Studio ny Prod. Fotoana ny tantara eto amin'ny RTA.